Izay ihany koa no mitondra antsika mankany amin'ny sehatry ny fampianarana. Tsy ho ela dia hiatrika ny fanadinana ara-panatanjahantena bakalorea ireo mpiadina ao anatin'izany fanadinam-panjakana izany. Misy moa ny toromarika noentin'ny chef de centre Nanisana mahakasika ny taratasy fiantsonana ny convocation ho an'ireo mpiadina. Filazana ho antsika mpiadina bac EPS série A de centre Nanisana rehetra eto amin'ny boriborintany voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra, ampahany fa efa lasa any amin'ny poste daholo ny convocation rehetra. Izay tsy mbola naharay convocation hatramin'ny latsinainy 22 juin dia manatona chef de centre Nanisana zany manomboka amin'ny talata 23. Dia fampatsahivana ho antsika rehetrarehetra manao fidiny natation fa amin'ny sabotsy 27 juin natation ho an'ny rehetrarehetra io, any centre rehetrarehetra mihitsy io, amin'ny 7 eny amin'ny piscine olympique eny Ampefiloha. Dia fampatsahivana farany fotsiny, amin'ny convocation aloha tonga 30 minitra alohan'ny soratra ao convocation sy fitondrana karatra sy ny convocation amin'ny andro fanadinana fa ilaintsika fanamarinana zay.